Lioka toko fahatelo. Asa fanompony Jaona mpanao batisa. Lioka toko fahatelo andininy voalohany ka hatramin'ny faharoapolo. Ary tamin'ny taona 510 nanjakan'ny Tiberio Kaisara, fony Pontius Pilato no gouvernoura tany Jodia, ary Heroda no mpanapaka tany Galilia, ary Philippe Rahalahiny no mpanapaka ny tany Itoria sy Trachonitis, ary Lisania no mpanapaka tany Abilena, ary Anasy sy Kaiafa no mpisorona be, de tonga tamin'ny Jaona zanak' Zakaria tany anefitra ny tenin'Andriamanitra. Ary nakany amin'ny tany rehetra ny amoron'ny Jordana izy, nitory ny batisan'ny fibebahana ho famelan-keloka, araka ny voasoratra ao amin'ny boky ny tenin'ny Isaia mpaminany hoe: injany misy feony miantso mafy any anefitra hoe, amboary ny lalan'i Jehova, ataovy mahitsy ny lalan-kalehany. Ny lohasaha rehetra ho totofana, ary ny tendrombohitra sy ny avoana rehetra hahetry, ary ny meloka hahitsy, ary ny lalana mikitoatoana ho amarinina, ary ny nofo rehetra hahita ny famonjen'Andriamanitra. Isaia 40:1-5. De hoy izy tamin'ny vahoaka izay nankeo aminy mba hataony batisa: ry taranaky ny menarana, iza no nanoro hevitra anareo handositra ny fahatezerana ho avy? Koa mamoaza voa mendrika ny fibebahana, ary aza manao anakapo hoe, manana ny Abrahama ho rainay zahay. Fa lazaiko aminareo fa Andriamanitra mahay manangana zanaka ho any Abrahama avy amin'reto vato reto. Ary indro efa mipetraka ao amin'ny fototry ny hazo sahady ny famaky, koa ny hazo rehetra izay tsy mamovoa tsara dia ho kapaina ka hatsipy any anaty afo. Ary ny vahoaka nanontany an'i Jaona hoe, inona ary no ataonay? Ary namaly izy ka nanao taminy hoe, zay manana akanjo roa dia aoka hanome ho an'ny tsy manana, ary zay manan-kanina dia aoka hanao toy izany koa izy. De avy koa ny mpamory hevitra sasany mba hataony batisa ka nanao taminy hoe, mpampianatra ô, inona no hataonay? Ary hoy izy taminy, aza mampandoa mihoatra no izay notendrena halainareo. Ary nisy miaramila koa nanontany azy ka nanao taminy hoe, ary inona kosa no mba hataonay? De hoy izy taminy, aza mitoatoa foana amin'ny olona, ary aza miampangalanga, ary mianina amin'ny karamanareo. Fa raha mbola niandry ny olona, ka samy nisy saina ny Jaona tampony, na izy no Kristy na tsy, de namaly Jaona ka nanao tamin'izy rehetra hoe, izaho manao batisa anareo amin'ny rano, fa avy izay mahery noho izaho, ka tsy mendrika hamany feikapany azaho. Izy no hanao batisa anareo amin'ny fanahy masina sy ny afo. Eny an-tanany ny fikororoany hanadiovany tsara ny ao mpamilony ka hanangonany ny vary ho any amin'ny sopiny, fa ny akofa sy ny milolo ho dorany amin'ny afo tsy azo vonoina. Ary fananarana maro hafa koa no notoriny tamin'ny olona. Fa Heroda mpanapaka no nanariny Jaona noho ny amin'ny Herodiasy vadiny rahalahiny, sy noho ny ratsy rehetra izay nataony, dia nanidy an'i Jaona tao an-tranomaizina ho fanampin'izany rehetra ihany koa. Jesosy natao batisa. Lioka 4:1-20. Ary rehefa natao batisa ny vahoaka rehetra, ary Jesosy koa efa natao batisa sy ny vavaka, dia nisokatra ny lanitra. Ary ny fanahy masina nidina teo amboniny, ka ny endriny dia tahaka ny voromailala. Ary nisy feo avy tany an-danitra nanao hoe, ianao no zanako malalako, ianao no sitrako. Ny firazanan'i Jesosy Kristy. Lioka 4:17-20. Ary tokony ho efa 30 taona Jesosy raha vao nanomboka ny raharahany, ka natao ho zanak' Josefa, sy zanak' Eli, zanak' Matata, zanak' Levi, zanak' Melki, zanak' Janai, zanak' Josefa, zanak' Matiti, zanak' Amosa,
zanaky Naoma, zanaky Esli, zanaky Nagay, zanaky Mata, zanaky Matatia, zanaky Semei, zanaky Joseka, zanaky Joda, zanaky Joanana, zanaky Ressa, zanaky Zerobabela, zanaky Sealtiela, zanaky Neri, zanaky Melki, zanaky Adi, zanaky Kosama, zanaky Elmadama, zanaky Era, zanaky Jesosy, zanaky Eliezera, zanaky Joreima, zanaky Matata, zanaky Levi, zanaky Simeona, zanaky Joda, zanaky Josefa, zanaky Jonama, zanaky Eliakima, zanaky Melea, zanaky Mena, zanaky Matata, zanaky Natana, zanaky Davida, zanaky Jese, zanaky Obeda, zanaky Boaza, zanaky Salmona, zanaky Naasona, zanaky Aminadaba, zanaky Arni, zanaky Hezrona, zanaky Fareza, zanaky Joda, zanaky Jakoba, zanaky Isaka, zanaky Abrahama, zanaky Tera, zanaky Naora, zanaky Seroga, zanaky Reo, zanaky Palega, zanaky Ebera, zanaky Sela, zanaky Kenana, zanaky Arpaksada, zanaky Sema, zanaky Noa, zanaky Lameka, zanaky Metosela, zanaky Enoka, zanaky Jareda, zanaky Malalila, zanaky Kenana, zanaky Enosa, zanaky Seta, zanaky Adama, zanak'Andriamanitra. Try